15 033 75 348 69 manaraka antsika ny fahasoavany soavana ziona firaisana ziona firaisana Madagasikara. Manaraka antsika ny fahasoavana Be blessed. Ziona firaisana Madagasikara. Manaraka antsika ny fahasoavana Be blessed. Omeny voninahitra izy androany amin'ny alalan'ny vava. Omeny voninahitra izy. Okenao androany tegna ilaza ny fahatsarany fanahy masina. Okenao androany ilaza hoe ambony indrindra ianao fanahy masina. Tsy misy azo arina aminao. Tsy misy ny azo ampitahina aminao. Misaotra fanahy masina fa nanatrika teto amin'ity toerana ity ianao. Nameno anay ianao. Nitondra fiainana tao anatinay ianao. Nitondra vahaolana tao anatinay ianao. Mino fanahy masina fa efa miasa anatin'ny tokantranonay tsara avy ianao. Miasa amin'ireo vady aman-janaka ianao. Miasa amin'ny fianakaviana ianao fanahy masina. Miasa amin'izay rehetra mahakasika anay ianao fanahy masina. Misaotra anay. Misaotra dadamalahy. Misaotra anay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Falvenao tonga eto androany. Afaofao amin'ny fanahy masina ny tananao dia lazao hoe tiako loatra ianao fanahy masina. Mahery ianao fanahy masina. Miasa amin'ny fomba magaga izay tsy takatry ny saina ianao fanahy masina. Alleluia! Anao fidirana ray atsika mialohan'ny idiratsika andraisatsika ny mpanompon'Andriamanitra. Aiza ny te-tanana ho an'i Jesosy! Araorabonaka mafe!
misaotra hoe Jesosy fa nataonao velon'aigna za, misaotra hoe fa nataonao tongety za androany, misaotra hoe fa mbola nomenao fahasalamana, samy mba misaotra n'Andriamanitra mba ataovy regny reo feonao niany, aza mibisibisiky fa tena mitenena mafy, aza megnatra ianao mivavaka amin'Andriamanitra, antsoy le Jesosynao fa velona izy, miasa izy ary mbola afaka mitahy izy androany. Misaotra anao zay Tompo, mankasitraka anao ny amin'ity androany ity, manome voninahitra anao zay ny mbola ahafahanay indray manompo anao eto androany, ary fantatra sady fa hiteny aminay ianao, fantatra sady fa hiasa ao amin'ny fiainanay ianao, fantatra sady fa neo ny voninahitra ao indray ianao androany Jesosy, fantatra indray androany Tompo fa hiasa eto ny herinao, ampidina fahasoavana eto ianao androany. Mankasitraka dada malala, manome voninahitra anao zay iny Tompo, manandratravo le anaranao, ianao le Jehovah El Shaddai, ianao le Jehovah Tsitkenu, Jehovah Nisi, Jehovah Rafa, ianao le Jehovah Elohim, ianao le Jehovah Shama, Jehovah mpanasitrana mpanao fagagana. Mankasitraka tompony amin'ny tombonandro mpahavelomana, misaotra ny amin'ny fahasoavanao zay mbola hitahinao anay mandrakarivo. Misaotra Tompo malala, misaotra anao zay, midera anao zay, verina eo anao tompony voninahitra, mitsaoka anao. Isaoranay Zagnahary, vizy mitasy miaro, isaoranay Zanahary, vizy mitasy miaro, aiza le te-tanany mba mifalia anao, mba mitsikitsiky anao, mba tsy hoe ny akaikinao fa hideran'Andriamanitra ianao androany. Isaoranay Zagnahary, isaoranay Zagnahary, izy mitasy miaro, isaoranay Zagnahary, izy mitasy miaro, isaorantsika Zagnahary, izy mitasy miaro, isaoranay Zagnahary, izay matoky an'i Jesosy, izay matoky an'i Jesosy, relativity, izay matoky an'i Jesosy, izay miakatra ho an'ny an-danitra, izay miakatra ho an'ny an-danitra, izay miakatra ho an'ny an-danitra, izay mahazo paradisa, anao mahazo paradisa, izay mahazo paradisa, isaoranay Zagnahary, isaoranay Zagnahary, isaoranay Zagnahary, isaoranay Zagnahary, izy mitasy miaro. Amen, amen. La mozika zegny zala mbo tsy sarotra andihizagny eky, fa de mbola misy tsy mandifa. Anao amizegny na mba tsy hetsiky mafy raha malaka mora fa ewa, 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 izoko mbola tsy mihetsika, izoko mbola tsy mihetsika, masala. Isaoranay Zagnahary, isaoranay Zagnahary, isaoranay Zagnahary, ewa, la muzika yan, la muzika yan, ewa. Izay miakatra ho an'ny an-danitra, izay miakatra ho an'ny an-danitra, izay miakatra ho an'ny an-danitra, isaoranay Zagnahary,
azofikuwa motsiravoravo amin'ny asa soa atao anjana atsika samby managegny jiaby azofikuwa motsiravoravo amin'ny asa toa atao anjanahary sarotrô sarotrakidine mifitiavazanahary ofine manotatsika tsinagany oyaye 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 sary le tsinjakolo ravoravo zany haba tain'Andriamanitra anao hitanao ho ampitomboan'Andriamanitra maro be andronao satria ny baiboly mihitsy milaza an'izany hoe miravoravozy amin'ny Jehovahandriamanitra ao dia omeny anao zay rehetra iriny fonao azo atao zany mba miravoravo amin'Andriamanitra indrindra anao rehefa tonga atao tragnon'Andriamanitra miravoravo aza vakina aloha aby zay paozin'ny olo akaikinao mivavaha mafy foagna mba tsy mipetraka kirikan'olo maimboeliky matiantoko antegna koatratry le magnandre ya ary regny karazan'olo regny dia mampijaly olo arô tainy Jesosy anenao teneny izy hoe tonga soa ianao hoe mazoa toerana arytsika amen rehefa aveo tsika mbola idera ny tompo atsika aveo hisaotra anazy tsika satria mbola nataony velonegny amen amen na mba ho faofôra ny tagnanao raha mba faly ianao tainy Jesosy atsika jiaby miarahaba atsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tonga soa ato an-tragnon'Andriamanitra miarahabanao ihany koa zay sambany tonga eto ampifaliana no andraisagna anao sady anonana ny fiadanan'ny tompo ho anao amen misaotra atsika rehetra zanaka ara-panahy misaotra atsika mpiandraikitra rehetra tsy ankanavaka zay miara-miasa mahatontosa nyity fotoan'androany ity dia tsy adiniko misaotra anao tonga soa eto androany amen misaotra ihany koa ny neny azora mamanare fa madamonaka amen tadidiko foana zay ranga ray aman-dreny be zay rehefa anao mandeha mivahiny an-tragnony dia présenteny anao hoe io ozy piscine atsika ozy ndesiny koa anao ambadika aketo ozy terrain-mbolina atsika atorony anao hatramin'ny frigidera ty frigidera atsika fa rehefa tonga amin'ny madamony io ozy madamo anahy tainy tompo ianao ka io mipetraka io madamo anahy amen tainy Jesosy ane ianao ka androany dia ampianarin'Andriamanitra ianao hoe mahaiza makalesona maninona hoe mahaiza makalesona tainy Jesosy manokana ane ianao betsaka ravana ny olona ny tsy mahay makalesona mihitsy amin'ny fiainana tadio fa ninona mitranga amin'ny fiainanao io dia leçon ho anao zay le izy misy zavatra tsara tonga amin'ny fiainanao lesona ho anao zay misy zavatra mampalahelo lesona ho anao zay andeha ataoko hoe mety tena hoe fatiantoka tamin'ny fiainana lesona ho anao re amen ka androany moa tsika hiresaka zavatra anankiray hianatra zavatritsika satria tiako anao mba handray fahasoavana miala eto anao ho feno ianao androany ijery aloha tsika tantaran'olona zay somary matsikaiky tato agnaty baiboly tato ao am'mpanjaka voalohany toko fahatelo mpanjaka voalohany toko fahatelo ny andininy fa 9 ka hatramin'ny fa 1 no jerentsika mpanjaka voalohany toko fahatelo ny andininy fa 9 ka hatramin'ny fa 1 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy zay managna baiboly zany tonga dia mba manao hoe amen raha hitanao le izy mpanjaka voalohany toko fahatelo andininy fa 9 zay mivaky toy izao ary tamin'izany dia nisy vehivavy janga vehivavy naninony ny dikany janga io makorely koetra
mpivarotena, mpitsangana amoron-dala. Azavegny moko izy amizay mazava tsara be. Marignana anjanga akato verinao raha manjary. Fa makorely. Mpivarotra ino moa izy reto amin'ny amehana ara-pahasalamana? Pampanofa vatana dia tsy haiko magnino fafinaretana. Misy an'izany aby fanognona anjareo azy tamin'ny télé. Fa agnaty Baiboly moa ajajaigny daholo raha jiaby tsy azo atao direkta loatra fa raha ajavaigna izy dia izay mihitsy makorely. Nisy vehivavy janga roa hono nankao mpanjaka ka nitsangana teo anatrehany. Ary hoy ilay vehivavy anankiray, trarantitra ianao tompoko lahy. Izaho sy ity vehivavy ity miray tragno ary teraka tao an-tragno aho. Miray ino anjareo? Zareo tagnodoko na professionolo. Tsara nahita ndraiky za viavy tonga dia teraka tragno raiky. Zay sy ity vehivavy ity izy miray tragno ary teraka tao an-tragno aho, sady tao koa izy. Mazava ho azy babanjazy araiky satria makorely ke. Ary no nefa velona atelonao dia mba velona koa izy ity. Ary zay roa vavy ihany no tao, tsy nisy olon-kafa tao aminay tao an-tragno. Fa izahay roa vavy ihany satria nampirafesiny izahay. Tsisy zegny dia koa sy io moa kazy mba fanitrivangy Baiboly fô mbola ndingana pastera. Tainy Jesosy ianao. 2:7 olo manana kiraro tsara be ka reo tsisy Baiboly raha maketraketraka. Nefa izy ke kristianina niova fo. 2:7 ary maty tamin'ny alina ny zanaky ary maty tamin'ny alina ny zanaky vavy ny zanaky ity vehivavy ity fa voatsindriny. Lekinelo nisy viavy nanindry zanaka dia maty makoreliny ke. 2:8 dia ny foa mamatonalina izy ka naka ny zanako teo amiko tamin'ilay natory igny aho ankizy vavinao dia nampandriny teo an-tratrany fa ny azy zay maty napetrany teto an-tratrako. Ary noho ny foa maraina ampinono ny zanako aho indro fa maty izy. Kanjo rehefa nofantariko izy noho ny maraina dia indro fa tsy ny zanako no naterako. Ary hoy kosa ilay anankiray, tsia fa nivelona ny zanako ary maty ny zanakao. Fa hoy indray ny anankiray, tsia fa ny maty ny zanakanao ary nivelona ny zanako. Izany no teniny teo anatrehany mpanjaka. Amen. Izany no teniny. Jereo tsara raha mamaky ianao dia tegna tantara anankiray mahagaga, matsikaiky. Hoe viavy majalaka le tsy regninao angalan'olo zanakanao aminao keo ary reny niteraka ananjy. Dia aveo le anankiray koa dia tsy hay mihitsy fa dia voatsindriny eo ny aminazy. Samby nisy défaut zany zareo. Samby tsy dia tegna mahay mandray andraikitra loatra tagnatina tokantrano dia lasa teraka ny problème. Ka ny lesona azonao tsoahana sady agnatin'io matetika ny mahatonga problème aminao io dia ianao fo. Tsisy zavatra avy an-tany hafa. Niteraka olana tamin'izy miravavy teto dia avy tamin'izareo samy be torimaso. Le raiky moa zany nanampogna le torimaso tsy regniny na voatsindry ny zanany. Le anankiray indray moa dila be torimaso loatra tsy regniny nangalan'olo ny zanany teo aminazy teo. Ka mila mba mieritreritra kely sika fa ny anao mety tsy torimaso fizika fa mety torimaso ara-panahy. Mampisy problème tompoko ny olona matory ara-panahy. Ka raha sendraka matory ny ara-panahinao mifoaza dia zao mbola tsy tara. Dia mbola tsisy problème mifoaza. Dia mbola tsy misy sakoroka jusqu'à ny fanjakana mifoaza. Fa ny afarany ty affaire ty nge niakatra tagny amin'ny filoham-pirenena Solomona mihitsy. Ka nisy vehivavy mpivarotena, zany hoe samy niteraka laza re roa. Hitanao ny dikan'izany chiffre 2 zany
raha ny heviny ara-panahy dia finamanana na ihany koa hoe fanekena. Toy zany misy anankiroa voasoratra agnatina baiboly dia fa tongava saina fa resaka fanekena zay ny ao ambadiky. Ary natorony boky ny Amosa mihitsy zany, Amosa 7:7 hoe ho tafaradalagna avao izy ny roa raha tsy efa mba efa ny ray ihany. Amen. Ka ireto vehivavy roa reto dia noharin'Andriamanitra matoy izy natao tantara vakitsika zisky niany, noharina amintsika fiangonana. Ho anao mpino kristianina, ho anao zay nanaiky nandray Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Alleluia. Ary ny mpanjaka indray mirepresente an'Andriamanitra. Noentina teo anatrehan'ny mpanjaka, mirepresente an'Andriamanitra. Amen. Ary ny fivarotan-tegna na ny jangajanga dia mirepresente ny asan-jare rovavy. Dia zany ataoko hoe tsy makorely ianao fa inona indray ary ny asanao. Ninjareo teto asana fitsanganana amoron-dalana, asana fampanofana fafinaretana, fa ny anao ino? Tadio fa ny mpivarotegna dia miasa satria zay ny asany. Ary zay koa natonga an Jesosy nilaza ndray andro, zaho izy miasa ary ny raiky koa miasa mandraka androany. Dia mitodika aminao ary atsika, anao ve mba miasa? Inona ny asa ataonao? Inona mba fanomponao an'Andriamanitra? Satria za teo miresaka misolo atsika kristianina ary le mpanjaka resahana eto misolo toerana an'Andriamanitra. Ain Jesosy ianao. Amen. Jerevinao tsara fa ny mpivarotegna tsy tia miafina zany. Satria raha vao miafina reo tsy lafo ny tegnany. Sa tezanao nahita makorely mivony ko tsy le vonanomboka votsela sia. Fa raha hoe fa io mihitsy ny velon-tegna ny tsy miafina zany. Am 10 izy tokony tonga garotera, am 3 izy mandalo ambany tragnonareo. Sabeky tara. Tainy Jesosy anenao. Fa anao iprograme ndeha hivavaka. Am 5 sasany fidirana antsika, am 7 latsika fefiny anao vao tonga eto. Dia bitsibitsy kely amin'ny akaikinao efa resin-jareo anao zay hoe tainy tompo anenao. Tain'Andriamanitra anao ka fanontaniana mipetraka, tegna manompo an'Andriamanitra marina venao? Tegna atahoranao ve le Jesosinao? Tegna tianao ve ny asanao amin'ny mampanompo n'Andriamanitra anao? Sa mbola misy zavatra hafa tianao ankoatran'le izy? Izany ry havana ny mahatonga atsika tsy mahita vokatra amin'ny fivavahana zay ataotsika. Anao tsara nahita makorely na vita tragno vato? Anao tsara nahita makorely lasa nipetraka andafy izy androakefy tsisy fantarana anazy makorely latsony izy tonga any? Anao tsara nahita makorely na vita tomobily? Satria matotra amin'ny asany izy. Ary jerevy tsara ny Baiboly milaza, nahita olona mailaka amin'ny asany va ianao izy? Any amin'ny olona ambony izy no sehondregny. Raha vao ianao zany mailaka amin'ny asa anankiray izay ataonao, tsy maintsy misandatra ianao. Na ho tiana na tsy tiana. Tain'Andriamanitra ny ianao. Ka ny mpivarotegna za teo tsy miafina. Mpivarotegna tsy mba megnatra zany hoe tsisy mafantatra anao arao mandala kity nyenda. Sa dia misy lavamboly madinika kity matika. Ireo tsy megnatra zany. Fa anao ndrendre megnatra mitondra Baiboly. Megnatra vao agnontanian'olo hoe andeha ho aiza malay? Anao va izy malay nagnano pasteur? Sa velivilainao amin'izay satria tsika megnatra. Betrabe ny olona megnatra. Jerevy tsara fa Paoly apôstôly ndray andro dia nilaza mihitsy fa tsy mba megnatra ny filazantsara ao izy. Fa anao ndrendre megnatra. Tsy sahaby anao miteny zay mivavaka ary amin'izy io na tsy sahanao zany. Nefa ny identiténao makristianina anao mila asehonao mba hatonga ny devoly atahotra anao. Alleluia. Maro amintsika reo zao megnatra atao hoe mpivavaka. Anao maro mivavaka, mba magnano hely. Tsy megnatra atsika atao mpivavaka. Fa tsara nisy makorely, megnatra atao makorely. Vao tenenao izy anao maro makorely, karakory izy, misy pasy akany? Tsy megnatra anao zany.
Tsy megnatra fa atsika megnatra. Mba mitodia moramora amin'ny akaikinao anao sao dia megnatra hoe. Dindra moako tamin'ilay alaigny caméra za le alaigny caméra fa sao dia tsy raha randragona mpimasy edy ianao. Tsy raha randragno baly nefa riavana ny makorila tsy megnatra. Tainy tompony ianao. Jerevy ihany koa fa izy regny dia misy fiantraikany amin'ny fiarahamonina. Ny tanàgna anankiray misy makorela, za milaza aminao fa be da be ny tompom-bady tsy mandry andro tsy mandry aly. Miasa aloha izy sao dia lasaka agny ramosiny. Aiza papanareo? Ino mahatonga anazy magnontany papanareo? Misy tovitovy makorely mipetrapetraka mariny eo. Ary za efa avy nahita tamin'atsika na kely zay ny payeny lafo mihitsy le makorely miala aketo anao izy fa anao fa manahirigny lohan'ny vadiko. Nafektegny ny makorely tantanàgnan-jare. Tahin'Andriamanitra anao. Misy fiantraikany amin'ny fiarahamonina. Fa anao hatramin'ny vavahanao tato ziona zay mba ino fiantraikanao amin'ny fiarahamonina misy anao. Hatramin'ny andraisanao an Jesosy, hatramin'ny navitanao batisa, mba ino mba fiantraikanao. Jerevy tsara fa ny Baiboly milaza fa nisehoany zanak'Andriamanitra izy dia niandrava ny asan'ny devoly. Firifiry zay mba asan'ny devoly rava tamin'ny alalanao. Betsaka amintsika nefa zany mampalahelo fa olo tokony tao amintsika andeha l'eglizy, tao amintsika mandeha amin'ny chambre. Nivadika mihitsy ny anao io Jerevy fa maro zay ny olona tokony hiova fo tamin'ny alalanao. Ole dia tao aminao andeha amin'ny ziona, zinao hoe anao fa vitakagny milamina akagny sady tsy lafo climatisé o mbany akao misy restaurant ho anao. Dia be da be am'izay ny olona tokony hiova fo fa tsy niova fo satria nietreretiny mbo anjary raha anao araka anao angafon-draha sagnatria ny vavaladiny lela. Dia misy na dia efa miara mivavaka salamizao aza miaraka karany mivavaka fa mifampikendrikendry fo. Mivavaka ataony oviagna mba zaoko numéro téléphone nani. Zany sujet de prière ni. Sujet de prière ni za pengonigny oviagna za mbo accepter nigny amin'ny Facebook. Oviagna za mbo accepter nigny a Jesosy eo. Zany raha mamasiky lohany. Aza megny totineny akaikinao sao dia anao zany moy. Magnino anao tsy mahasahy mivolagna anazy io? Ny makorela dia misy fiantraikany amin'ny fiarahamonina. Rehefa mandalo ny mpivarotegna, mailo daholo ny vehivavy manambady. Marina sa tsy diso. Satria makorely matetika magnimagnitry, hainy raha mampipolopolofotra anazy. Mahavita mividy rano magnitry farany lafo regny. Fa le andragno mahimbo fomba. Mampiamanjaza, zaza le mamombola. Very aminanjy boky igny manomba. Anino ty zaza ty nanomba aussi. Nanomba le sasa. Ary zany raha aizana zaza madiniky manomba. I makorely madalo magnitry. Ka anareo vehivavy milaza fa manambady matokoto valera reo. Anareo ve mbo magnitry? Raha misy viavy akila anao raha vavy antanimba magnitra WC hoe. Tahin'ny tompo ianao. Oza hoe tahin'ny tompo ianao.
Amen. Ka amin'ny maha kristiananao mba misy fiantraikany amin'ny fiarahamonina ve ny fisinao, mba manahoana ny toerana andalovanao. Zary lasa nabavy mba mampirisika anao mba sahi mijoro an'i Kristy, sahi mijoro milaza fa ianao dia mpivavaka, sahi milaza amin'ny fiarahamonina fa ianao kristianina ary manana an' Jesosy. Halleluja. Za chaque fois miara-mivory aman'olona, tsy raha rahiko na olo maventy na olo madinika fa tsy maintsy misy Jesosy fô farany. Amen. Misy raha zay mba noentiko miara-nivory tamin'ny amaly, dia voan'ny saraka tamin'le olona reo zay dia zay naomby koa dada ozy. Tsy za tonga dia mitory filazantsara. Ahitako fomba foana itorignan'i Jesosy. Na milaza fa gentleman na sala amin'ny ahoana ianao. Tsy maintsy misy Jesosy regninao fô farany koragna io. Ndana mba sa mitory an'i Jesosy. Dia avy eo zay rehefa nisaraka tamin'le olona, niteny le olona, pasteur, grave raha nivolagninao igny, tsy tafandrimandry rekizita. Ta iny tompo anenao. Alléluia. Amen. Sahi mijoro an'i Jesosy. Aza rarahigna na misy tia na tsisy tia ny zavatra ataonao, fa Andriamanitra mankasitraka anao. Aza miasa saigna izovo resy lahatra na zovo tsy resy lahatra, anjaran'Andriamanitra mandresy lahatra. Ta iny tompo ianao. Alléluia. Alléluia. Amen. Hitanao tsara fa ny mpivarotegna tsy mety hijery ny zavatra tian'ny kristianina. Hoe regny mba sève mijery film masina, non, tsy mampandroso ny tseranay zany ozy. Fa atsika kristianina tia mijery raha fijerevana makorely. Fa hainao angamba le zavatra jerena amin'izany. Makorely la tsy te hijery zavatra fijerevanao. Fa anao ndray tadokirie hijery. Tsay, mbo masahy hoanao. Misy an'izany ve mbola madinika eto? Engany mba ho marina. Tain'i Jesosy ianao. Ny mpivarotegna koa mahavatra miova teny regny. Agnatin'ny andro raiky regny intelo misolo lamba. Hafa paoziny izy nandeha bazary. Ia. Nandalo takero i vaccin ho zare, vaccine. Nandeha bazary vaccine hafa ny paoziny. Nandeha tsy haiko taiza izy da miskôro fa hafa koa paoziny. Izy ndeha hivoaka avy teo hafa ny paoziny. Mahavatra miova teny isa minitra. Satria zany ny asany. Fa jerevo mpiandraikitra am-piangona. Mialany agnaty sampagna hono izy tsy mavidy teny. Fa nagnino anao tsy miditra am-piangona? Za aloha dia tsy mavidy an'ireny teny anareo reny. Nagnino anao tsy niakatra reny? Za tsisy teny. Ty teneny moramora izy efa resy koa anao hoe. Tain'i Jesosy ianao tain'Andriamanitra ianao hoe. Atsika manompo indrindra fa ny mpanao asan'Andriamanitra kamo misolo lamba. Mimonimono atsika rehefa iragna vidy teny. Ny mpivarotegna magnajalera fa ny kristianina taralava. Magnajalera regny. Ary raha regny amen'olo rendez-vous lera raiky mialoha izy fa tsy lavitra akeo. Sabeko votsotra ake. Azonao ve zany e? Tsy megnatra nizaniza koa regny. Jerevo koa ny makorely fa tsara hitanao miketra mo zany mimoefo. Fa jerenge ty ianao e. Na agnano amenina aby tady tsy vitanao. Resy ianao. Tsy hainao izy ino raha mampimoe ananjy anao kofa mandalo mireny. Mety efa reraka mihitsy ino regny ngambany. Mimoe la tsy mandraigny satria isika mahita olo tsy maintsy mimoe.
arisaka teteky manolo loko mena fa ny sasany na agnaty fideragna be reo tsy mimoy izy fa inona koa ty ozy fa inona koa ty tsy mantso agnaty fiderana io tainy Jesosy anao ary ny afatra anankiray mba atoroko anao nisy lehilahy farany goavagna tagnaty baiboly zay tsisy naharesy tsisy afaka manandavo an'izany Samsona zany fa makorelina tompoko nalavo an'nga de milaza anao za Dalila voalazan'ny baiboly fa vehivavy janga afaka namono azy nefa Samsona tsy nisy olo afaka nikitika na namono anazy mihitsy vehivavy janga afaka namono azy tainy tompo ianao fa androany ianao omeny tompo fahasoavana sy ositra hitsangana am'izay ny fiainanao alleluia ary zany karazana entrée zany meko anao zany mba hatonga saina anao fotsiny satria omen'Andriamanitra bagage vaovao ianao alleluia tadiro la senabavy fa misy ahavo ny zava-panahy misy ahavo misy refy monde spirituel raha vao zava-panahy ny resahana misy degré ao ka arakaraky ny ahavo ny ositra sy ny fahasoavana no ahitanao fandresena amitsika miteny io karakory ny ositra ao anatinao atraiza oaiza ny fahasoavana zay magnaraka anao arakaraky ny ahavon'izay zavatra zay ny fandresenao ny antsona hoe fahasoavana manko lasenabavy dia fahaiza manao n'Andriamanitra miasa ao anatin'izay mino zay ny atao hoe fahasoavana fahaiza manao n'Andriamanitra miasa ao anatin'izay mino zay ny atao hoe fahasoavana amen ka ny olona nandray an Jesosy dia nandray fahasoavana sy ositra reo zavatra roa reo magnaraka anao rehefa ao aminao Jesosy misy fahasoavana ao anatinao misy ositra ao anatinao lazao mafy hoe amen alleluia fa betsaka amitsika tsy mahafantatra an'izany feveritsika zany mivavaka zany dia magnano amen na mafy halleluia amen kasokaraneny paster vake tendanao ny mivavaka ny fanagnanao an Jesosy dia gala misy fahasoavana ao anatinao ary misy ositra ao anatinao samy mamerina an'izany amineo akaikiny misy fahasoavana hoe ato anatiko ary misy ositra ato anatiko lazao hoe amen vakio ny filazantsarany Jean toko voalohany ny 9:40 Jean 1:16 amin'ny anaran'i Jesosy zay mivaky toy izao manao hoe fa tamin'ny fahafenony no nandraisantsika rehetra dia fahasoavana anampy fahasoavana tamin'ny fahafenony zany hoe tsisy olona nandray Jesosy kelikely zany fa Jesosy feno na ao anatinao dia Jesosy ao anatinao io fahasoavana nanampy fahasoavana donc zany riavana ao anatinao ao misy zay rehetra tadiavinao raha ty andeha lavitra amin'ny fanompona an'Andriamanitra mila tonga saina amin'izany aloha hoe ao anaty dia misy zay rehetra tadiavina amen amen tamin'ny fahafenono izy nandraisantsika rehetra fahasoavana anampy fahasoavana io fahasoavana io azonao avadika koa io hoe fitahina voatahany fiainanao alleluia zay mahatonga anao falifaly foagna na tsisy vola ary mavita mitsiky foagna ianao na dia ao anatin'ny ady ary satria misy fahasoavana ao anatinao ny ositra ihany koa dia tsy inona fa herin'Andriamanitra zay ahafahanao mavita zava-mahagaga zay ny dikany hoe ositra herin'Andriamanitra zay ahafahanao mavita zava-mahagaga ka voata ny fiainan'ny vehivavy anankiray na ny lehilahy anankiray amin'ny fotoana ainy mampiasa ny herin'Andriamanitra io ao amin'ny tontolo ara-tsaina amin'ny tontolo ara-batana ary amin'ny tontolo ara-panahy averiko indray mandeha voata ny fiainan'ny kristianina anankiray amin'ny fotoana ainy mampiasa ny herin'Andriamanitra amin'ny tontolo ara-tsaina amin'ny tontolo ara-batana ary amin'ny tontolo ara-panahy apetrako aminao ny fanontaniana hatramin'izay ny vavanao nanahoana ny fisainanao nanahoana ny vatanao nanahoana ny fanahinao mila équilibré reo relasenabavy ka reo zavatra anankiroa reo no hita ao aminao amen
amin'ny fotoana mandrainy Jesosy ianao misy fahasoavana ao anatinao, misy ositra ao anatinao. Ary raha voatsapanao rehefa ao anatinao tokoa dia manomboka hita problème aminao amin'izay devoly. Problemtsika moa kiravana, isika tsy mahita an'ilay fahalebiazan'i Jesosy ao anatintsika fa lasa mahita ny fahalebiazana problème. Satria efa ela loatra ny nahenontsika zany hoe angatre dia veritsika efa mahery no Andriamanitra zany angatra zany. Efa ela loatra naregnesanao n'ilay hoe ambala velona ambala maty dia verinao fa lehibe noho Jesosy zany. Za milaza aminao fa Jesosinao lehibe noho ny zavatra rehetra, lehibe noho ny aretina, lehibe noho ny tsy fisina, lehibe noho ny olana any amin'ny tribunaly, lehibe noho ny tsy fisinasa, lehibe noho ny tebotebo sy aia. Mba tongava saina raisina bavy fa lehibe ny ao anatinao. Samy mamerim-poroana hoe lehibe ny ato anatiko. Alleluia. Tsy mialetotsika androany raha tsy miova ny fijerinao manomboka hita ny fahalebiazan'Andriamanitra. Hatramin'izay manko tsika riavana mahita fahalebiazana problème. Ary na mihinan-kanina arinao tafiteny foana hoe mahafeky raha mahazo anazy igny, grave dia iny ranga vaovao grave, tegna grave. Goavane, iny goavana problèmako, ny adiko, fandana mba mitodika kely à droite, fa lehibe Jesosinao laza hoe amen Alléluia, amen. Ny fahasoavana no magnavaka anao eo anivon'ny olona maro. Io mahatonga anao hiavaka. Ho hitanao manomboka androany fa hiavaka ianao io. Ary tononoko zany fanahy ny fahasoavana zany hitoetra ao anatinao. Alléluia. Ahita fiavahana amin'ny zavatra maro ianao. Samy miara-miasa eo fa nenao miavaka. Samy mivarotra fa nenao miavaka. Samy quartier ray fa ianao miavaka. Samy joro fa ianao miavaka. Ray zany amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Hojerevantsika ny bokin'ny Petera voalohany toko 5 dia ny 9 ao tsara venao. Petera voalohany toko 5 dia ny 9 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'ny Kristy rehefa niaritra fahoriana vetivety anareo dia izy hatanteraka sy ampiorina ary ampitoetra anareo. Andriamanitra ny fahasoavana rehetra ao. Azonao zany tsy karazana zavatra anankiray fa izy rehetra. Ary ny zavatra ilaigna amina fiainana dia io fahasoavana. Mahatonga ny olona anankiray voahilikilika amin'ny fiainana, voahilikilika amin'ny fiarahamonina satria tsy ampy fahasoavana. Or nefa hono le Andriamanitra dia Andriamanitra ny fahasoavana rehetra. Fahasoavana amin'ny arak'asa, fahasoavana amin'ny ara-pahasalamana, fahasoavana amin'ny tokantrano, amin'ny fanambadiana, amin'ny zavatra rehetra. Zany riavana mahatonga anahy mampirisika anao foana aza miala amin'ny Jesosy zany ianao. Na inona zavatra miporiporisiny olona anao hoe manaova an'izao mandehana ry raha andehanao mandehana am-piangonana fa eto misy fahasoavana mifanaraka amin'ny zavatra ilainao io. Ary androany ianao tsy mody fotsiny fa mandray fahasoavana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alléluia. Ka ny olon'ny fahasoavana tsy maintsy misy voninahitra foana manaraka anazy. Azonao zany aza mba mifaninana amin'ny olom-pahasoavana fa maigna keo satria ny olom-pahasoavana tsy azo ifaninanana. Ny olom-pahasoavana tsy azo ratsiratsiana amin'ny sisiny. Ny olom-pahasoavana tsy azo asiana resabe maharitra. Raha tsy te hivadiky mba ny lela io mihidy ako. Tainy tompo ianao. Alléluia. Ho hitanao zany manomboka androany satria anao mihaino anahy io manomboka libéré makany aminao zany zavatra zany. Alléluia. Ahita ny mason'ny fahavalo tsy fantany tany nandehananao ny herinariva. Mety hiteny izy ambadiky raha avy taiza moa izy igny ozy. Avy teto amin'izy io na izy andray fahasoavana. Iresaka ny fahavalonao manomboka androany inona marina ny tena seka zareo. Adigno fa namerina ny jery an'ity vidéo ty ianao nandray fahasoavana. Alléluia. Amen. Amen. Satria riavana ny olona anankiray mifanena amina fahasoavana miova tanteraka ny tantarany. Alléluia. Ry Petera zany riavana tsy nahay fa tsy nagnarato
fa rehefa niona tamin'i Jesosy niovatra amin'ny identitény zareo. Hoisy identitén'olona maro iova eto manomboka androany. Alleluia. Miova amin'izay ny pejy. Ary tononoko fa amin'ny tontolo mifanahy misy pejy mivadika. Misy pejy mivadika. Ary tononoko iverina amin'ny laon'ny fiainanao. Ho tsara lavitra noho ny teo aloha amin'ny anaran'i Jesosy. Zay olona tonga eto androany ka mandreny feoko, nizaniza na misavy ianao, tononoko eto androany ny fanafana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Afaka ianao. Tsy misy devoly afaka manaraka anao tsao. Ary nizaniza ianao mety nanonofo ratsy hatramin'izay mitsahatra manomboka eo ny nofo ratsy. Mitsahatra manomboka eo ny nofo ratsy. Tsy mahazo manaranaraka anao tsony zany. Alleluia. Ny zavatra hita voalohany rehefa aminao ny fahasoavana sy ositra, manomboka mahita fity ianao. Ho tonga aminao ane ny fanahy ny fahitam-pity manomboka androany. Zay biro idiranao tsy maintsy mahita fity ao ianao. Zay toerana lalovanao mahita fity ao ianao. Ary hitanao manomboka androany fa tsy miankina amin'ny any anaty posy, tsy miankina any anaty poketra, fa zay rehetra ilainao azonao noho ny fahitam-pity avy amin'ny Jesosy. Alleluia. Zary lasana bavy matoa miteny an'izany ny henako zany. Amen. Nisy fotoana za mba nagniry zany atao hoe fiara BMW. Isaky mahita an'iregny mandalo amin'ny arabe za dia mitsiritra fogna. Salama. Karaha hitako aby satria za tia misetrasetra amina tôbila regny. Karaha hitako aby mantsy ny vadiko zay rehefa miaraka mandeha posy regny somary aisako kely odin'igny. Dia za mantsy anazy ny agnaran'izany no tête à queue. Dia isan'andro za miteny aminazy hoe voiture sport regny ho any tena mety aminahy regny. Le somary bomba regny ho. 6 cylindre ho makatsy makaro atorotoroko ananjy akeo. Ndray andro am'izay zay ry avaka nandeha nanao séminaire tagny Toliara. Inozonono zavatra nomen'olona anazy zay hody avy agny. Lakle miaraka amin'ny papier na BMW. Amen. Ary tena mitovy amin'ilay zavatra netreretiko. Azoko le izy. Dia vetivety tsy tadidiko 2018 iny ngambany. Isaky mivoaka amin'ny tanàna za dia ho za hoe raha zaho mba manana an'iregny Range Rover regny. Za mantsy madamako. Anao mokozy karan'izany fô. Tsy mora moramora ozy to magnagna fô. Miakatra agny Antananarivo za regny fogna raha tiako. Za hoa regny Range Rover regny hoa tiako. Dia somary ikaika. Amen. Dia isaky mandeha bazary be zay roa mandeha tôbily le raha dia za igny zay tômôbily magnaraka atsika fogna. Atsika fogna za raha ny tômôbily io. Dia ino izy nao zavatra nisy. Ray andro za tafiresaka tamin'ny Bishop Patrick nandefasany sary. Ahoana ty rahalahy ozy izy. Dia nasiony ana hawa. Tena io mihitsy hoe le fiara tadiaviko. Ohatrinona ohatra aminazy fa vidiko. Za le tsisy vola. Dia tsy haiko raha nahazo an'olona tambadimbadika tagny. Fa rehefa tonga ny fête des pères, igny mihitsy nataon'ireo cadeau le pasteur. Cadeau Range Rover. Ino an'izany ve anao? Dia le olona tsy mahatakatra lazain'jareo fikotokely ndraiky hono zany. Misy raha tsy normal hono amin'ny pasteur David. Fa aiza hono izy mahazo an'izao, mahazo an'ity, mahazo an'ireo. Zany mbola le azo tantaregny fotsy tantareko anao zany. Egny ambadiky ny rideau efa tsy resahana tsony. Ny tompo ianao mba hoentiko andresegna lahatra anao fa misy tompoko ny fanahy ny fahasoavana. Ary magnaraka atsika ato zany. Zay mahatonga atsika mialohan'ny hisaraka mifampitsodrano hoe manaraka atsika ny fahasoavana. Halleluja. Ho vetivety. Tohizako an'le izy. Amen. Tohizako sa tsy tohizako. Ho vetivety voninahitra ho an'i Jesosy daholo nilazako an'izany mba hampahirezako anao hoe ianao io miala veto androany andren'izany karazany zavatra zany. Somary noentin'ny madama ary le Range Rover nidona kely. Amen. Nalahelo kely dada tamin'izay hoe zany Range Rover ako.
Dia teo no eo zay nisy olona niantso. Fa ahoana ozy izy ina ny problème? Fa nanao an'izao le Range Rover. Ne vous inquiétez pas. Amen. Io indreo ozy Jesosy dastera vaovao. Igny zay roa igny mba nanao signature tany amin'ny Madoto. Ahoana ny eritreretanao an'izany? Kotikely ve mahavita an'izany? Fahasoavana. Zany matetika misy olo magnontany ana, pasteur ino ma rô secretanao? Tsy haiko magnazava anazy ho satria fahasoavana. Ny fahasoavana tsy azonao azavaigna zany. Tsy hainao misy na ny zavatra monde ho tonononao hoe nony am'izao nony am'ty. Non. Talohan'izany ralasana bavy zavatra isan-karazany nataon'ny Tompo. Magnato tegna ho azy taminay tao zany sy miremorka zany isan-karazany. Amen. Halleluja. Nanomboka novan'ny Tompo ny agnaranao isaky miona amina hona patron. Oh patron. Ary be da be ny olona tsy mahainao pasteur zany fa patron ny aizany anao patron. Fahasoavana. Zany edy tsy midika hoe mangata amina e. Misy moko maregny izy ke zegny tonga brono koa za amin'ny talata. Efa patiko na tena fa. Zany ane tsisy vola agnaty poso e. Anao ke raha andeha isa vola agnaty posonay tsisy.